la cancer ity mitigenetiky izay volasa lala panorenana andiny faefatra na zay ny nivony antemeka firenena koa ka dia nyteny malagasy ny teny ofisialy somely isika dia anamaky ny teny ny andro raisam-pirenena ho anyteny ireny amin'ny faraky ambyroapolo ny folana febroary zao ka iheverinay a fa dia efa sarotra mbavarano sady izao sy tia ny tenindrazany tia ny tenindrazany tia ny tanindrazany ary zava-dehibe tokoa ny hoe ny malagasy tako zao a mbola tanora ekitrerina ro misy zokolona dia efa kolokolo han-trany ny kabary malagasy zay fitehirizany sy fanandratana ny teny malagasy ka eto zay dia efa manararoatra ihany hoe ny mpitondra fanjakana sy izay malala tanana rehetra tompony andraikitra rehetrarehetra manao hoe asandrato ny teny toany reny mpanandratrama malagasy ireny zay moa dia anoana han-trany a ary amin'ny faraiky ambyroapolo ny volana febroary zao a misokatra ihany koa ny fiarahan'ny mpikabary eny ampolopolo tany fahadimy zany hoe heverinay a fa miainga eny anivon'ny fokontany fa tsy misy fampanotrona eto tsy misy fandalana mahamalagasy eto a ka tsy miangeny ary anisan'izany a ny andriamatoa filohan'ny ajanikasy a zay omeny asiny manokana ato ny fibizoa zay samy eny ampokopoko tany fatiny tsy eny any a fa itsika atony landy voatavo sampanatsy misandahaka roa fa fototra iray ihany ary tena zava-dehibe tokoa izao famoana andehana mpikabary zao satria misarika ny hafa koa zao ho tinitenindrazantsika ketriny zay tonga ny fanovana dia rehefa misy naiza naiza dia tonga zay a manome voninahitra ny zany an-trany ary izay a ny modely hoentinay to amin'ity firenena itya ny hoe ny tena ny anga tamikely tonga tamin'ny atao hoe sonymavam-bahoaka zavaty dia tonga koa zay a reny mbola madinika ireny a irarinay a mba ihoatranay olo olona zany anarinany.